Aty amin'itra indray anatin'ny tapany faharoa eto amin'ny logité isika miaraka indray amin'ny tsarafara miarabanao hatrany. Salama Jerry Edouard, salama tompoko lasy tompoko vavy. Izanam-pandaharana amin'ny teny foana no atolotra anao. Ie dia mifanojo mihitsy tamin'ny vaovao anankiray tao anatin'ny ty logité any ariva ty ny resahana eto sy miresaka ny fifamoivoizana tonga dia itsy navetrana ilay izy hoe anao takelaby amin'ny lalam-pirenena fafito ny ministera dia hozy hoe sao dia mba disehatra monsieur le ministre satria raha ny lalam-pirenena fafito sao ny fahitako azy tamin'ny tapabola tamin'ny herinandro iny azy tonga hatrany bositra ny lalana manodidina manombotra sambaina hiditra makany Antsirabe tompokoa dia tena zava-doza mihitsy fa da tena potika ny fananan'ny olona ka sao dia reny aloha mba tokony tapatapahana satria raha ny takelabe koa nge raha ny fahitana anazy vo mipetraka fotsiny ampiaforiana dia efa tapahan'ny olona sisy natetezana zao efa tapahan'ny olona daholo tsy fantako nataon'inona nataon'inona reny vireny amidy aloha na hitana azy ny mbala vao misy otry eny dia efa miresaka fifamoivoizana ihany sika nampinomenina ny olona mihitsy le dongona anankitelo itsy amin'le rocade francophonie itsy sécurisako ihany koa izy zao kanefa le nandalo teo zao eo arivio dia efa amboariny zareo le izy amboariny memaivana zany somary mivelariny kokoa le izy dia tsy dia tena mampijaly fiara be tsony satria ny fiara madinika reny teo aloha teo mandiny aloha dia afaka le pneu aloha dia mikasoka le vatany ato ambany mikasoka ny carter moto mitsipototra manao accident ka raha ohatra ka ain'olona ny herina hoe arovana tamin'le izy dia mifandisy be le afatra fa dia efa vita moa zany le dongona anankitelo iny efa mitsara izy zao ny antony koa dia zao eo amin'ny lalana efa mireraka manko le batterie amin'le solaire reo le arabe reo dia zao izy zao mirehatra fa rehefa any amin'ny amiray maraina amin'ny roa maraina any efa vizana le batterie zay efa tokony isoky maty le jiro dia eo misy olona manana rotra manendaka tompoko lasy tompoko vavy asa koa nefa milaza aminareo fa tsy le mponina manodidina eo no manendaka no mpanao ratsy tsy manao ratsy eo amin'ny taniny fa any amin'ny toerana fisika dia satria fitangono zay kanefa moa zany zao dia somary mivay ihany le olana no resana manaraka resaka fanovozana ihany le any Ambomanga kely ny arehan'ny terminusny taxi brosy makany tsiny rehefa misy olona tsy amin'ny fasan'ny karana dia izy hoe mety tsy mampanina apetrao any dia any daholy ny miaingana avy amin'ny tsimo na ny makany atsinanana fa zao velominy train kely asivina vetina train miala eo Ambomanga kely io isaky ny aby indray tonga ty Analakely dia ny olona manana bie andray amin'ny taxi brosy io na avy nandray an'ireo taxi brosy reo mandeha mamam-pona fa ny mponina zay mampiasa an'le train kosa ty ivelany ka na izy mpanafitra mpandeha na avy any momanamboly izy no andeha tsofoka ty Antananarivo ny mpianatra reny na mpandavina fria dia mety va ihany le olana farany lalam-pirenena fahaefatra dia inona moa ny lalam-pirenena fahaefatra fa tsy ty le Ambohibao ty ihany miteraka embouteillage taratamaty sy Ambohibao le lalana varia tsara sotra ivato zay mety ama amin'ny apahany amin'le olana ihany tsy mety vita ary tsy amboarina ihany koa tsy resaka hoe inona ny anto satria tsy manana vaovao maropototra mikasika an'izay aho na dia misy femandeha ihany azy fa nisy fotoana teto amin'le GT nanome lalam-poza olona ho an'ny taxi brosy indrindra indrindra hoe ho anareo mba ilana amin'le embouteillage adondroa sy ny gazoaly lalàna amin'izay sy ny avizanana terak'izay sy ny fahasorosirena naterak'izay mandehana niny ambotro manjaka iny rehefa miala itsy amin'ny garamy makina reo fa vetivety kely dia tonga ny lalam-pirenena fahaefatra nareo dia ino ozy nareo zavatra nitsanga misy polisy miampona indray eo amin'ny rond-point eo voaka avy andro le reo va marina be rehefa maty viza le tormasy iny fria tonga dia fourière raha vo ohatra ka tsy mahay miresaka dia ny ezonan'ny polisy azy zany dia hoe ianareo amin'ny cahier de charge lalam-pirenena fahaefatra ny lalanareo ka maninonareo no mitsofoka ty voasazy nareo
dia zay ohatrany tsy dia mitombona ihany zany satria hatramin'ny mbola teny ambody vona ie ka tsy lalam-pirenena faefatra miaingan'ny taxi brosy e zay zao stade makiko tsy mbola lalam-pirenena faefatra ihany koa fa tsy vita kosa ny lalana tsy vovany vaolana tokony mba isy fandeferana ihany ohatrany any visite technique ny visite technique manko raha ohatra ka automobilinao mandeha io ny tena ho tsaraina araka ny tokony izy dia milaza aminao fa tsisy tobile afaka mandeha eto amin'ity Madagasikara ty akoatra ny tomobile vaovao zay vao mivoaka avy any amin'ny concessionnaire fa noho ilay zay fijerena zay misy zavatra tsy vitan'ny fanjakana dia tsy maintsy mandevitra izy ato misy lalana tsy vitan'ny fanjakana zay tokony analam-bouteillages tsy maintsy mandevitra izy ato satria zalahy mandeha Majanga zany zao nanao an'ilay lala-poza zay adiny 6 izy dia tonga any Majanga miena zany ny avisanana azo ny chauffeur dia miena koa ny accident fa rehefa sorena be adiny 2 adiny 3 izy taraiky vao tafavoaka amin'ny talata maty mitombo ny carburant laniny dia avy eo ihany koa mitombo ny fahasorena dia mitombo ny avisanany dia misy risque bebe koa ny accident ka dia samy mahazo to daholo tompoko fa zay ny amba jeriny amin'ny anio aloha sotranao tsara fara aloha ny fotoana ary sika hijery indray ny ho ianao azafady ny fanohizana ny ohabolana indray no nantanina ireo sendra anay tamin'ity androan'ity tao anatin'ilay hoe oianao blokla omambotseva izay ary no nantanina ireo sendra ny fandraisam-peo ny logité miara mamaly aminay ihany koa ianareo ny tokantrano blokla omambotseva tena tsy haiko zany za tsy mba mahay an'ilay ohabolana zany blokla ampianambotseva sady maminy arenaka sady maminy ary tsy tatetika dia ampiasaina ohatra eo amin'ny fiainana sady ty aty zany ty aro toesana ve ty ohabolana ray ty hoe blokla omambotseva fanaovana iny za tsy mahafantatra an'zy satria varotra fotsiny blokla omambotseva maminy atsy finy aroa ohatran'ny hoe sady tiano azo zany ny atsy amin'ny ilany mitiano azo koa ny ao amin'ny anankiray tena raha ohatra zany izy blokla omambotseva ka tsy dia mahalala resaka voambolana loatra fa rereko ihany le izy fa nytoy tsy fantatra blokla omambotseva finy atsy maminy aroa ina ny hevitra finosin'izay zao ohatrany hoe sady ty zany ny ary dia tsy fohy koa ny ary zay ratsy zany blokla omambotseva sady maminy atsy mifiny aroa ka ina ka ramose ny hevitra finosin'ny ohabolana io ohatra hoe amin'ny lafiny tsara sa amin'ny lafiny ratsy amin'ny lafiny tsara aloha zany mety le izy hoe sady mahatsy mahay aroa mahay zavatra rehetra polyvalent fa amin'ny lafiny iray kosa hoe raha ohatra hoe lehilahy zao dia hoe sady tia vehivavy rainy tia vehivavy roany tia vehivavy zay le tsy mety amin'ilay eny ary izay saika nahita ny valiny avokoa ny akabeazan'ny olona tenaina fa tahak'izay koa ny andretrano raha zany dia efa fanampy parazavana sy fanampahaizana ihany koa ho atsika ny mahafantatra fa ny blokla omambotseva aza manao toy ny blokla omambotseva moa zany sady maminy atsy finy aroa izay nisy dia efa hitantsika eto izay hevitra finosin'izay moa zany tia ny zavatra anasany anakiraha tena mahafinaritra ana amin'ity fandarana eto amin'ny logité ty resaka hoe manao ohabolana ohatra zay satria amin'izao fotoana zao raha ty tena hovain'ny ankizy mihitsy ohabolana io tsy fantatro na misy manova le izy na tsisy manazava le izy dia vilany ohatra hoe tanakavy havanana reka zay marary didiny zay didi marary lasao zay marary didi na ina koa misy an'izay mety mizala lasa ohatra mampimendra aza le izy kanefa tena ao ny tena kolotsaintsika ary eo no mitazona le fanahy le mahaolona sy le mahamalagasy anohy ny fotoana sika hijerindray ny SOS mila
firavony sy ity zazavavy kely 20 taona taizan-dretibe ny ity satria efa taona izay no valva tao amin'ny lohany no tokony ho nalana saingy tsy ampy ny hoentimanana. Mitsidika sany an-trano ary mitatitra amintsika ny momba azy miaro rojo ravaka sy izora andretsalama. Antsoina hoe Razanarafara fanomezantsoa Ania ity zazavavy kely ity 20 taona. Nisy rano ny lohany ka tsy maintsy niatrika fandidiana izy fony 2 taona. Nametahana valva izy vokatra izay. Efa taona kosa nefa izay no tokony nanalana ilay valva, saingy tsy ampy ny volana ahafahana nanao izany raha ny fitaraina ny renibeny. Tsy teo amin'ny ara-bola zany tsy anona dia efa tara fanalana zany izy io. Natreo zany zao efa nanao scanner aloha. Dia ilay valva zany efa tsy azo alana intsony, ilay teo efa miraikitra amin'ny vata mihitsy ilay izy zany. Fa mamany tsy mitaizana azy, tsy mirarahana azy ny ray aman-dreny. Misy akony amin'ny fahasalaman'ny zaza nefa ny tsy fanalana ilay valva ara-potoana hoy ny mpitsabo. Isan'ny vokatra atsin'izany ohatra ny meningite, na ihany koa hoe lasa mifanintona ilay zaza raha ny fanazavana voaray hatrany. Ya, io valva natao any amin'ny zazakely io moa zany le tenena valva de dérivation ventriculo-péritonéale. Raha jerentsika zao iny le zavatra miseho ohatra misy mitazana ety ivelany iny dia mety s'infecteny na ao amin'ny hoditra ety ivelana na mihoditra ao anatiny. Matetika zany ny hoditra aretina tena mahatonga an'izy io ny germe moa zany dia ny staphylococcus. Ny voka-dratsiny moa zany dia lasa io tsy fisian'ny fitombony satria misy fiantraikany any amin'ny lohan'ilay zaza ny amin'ny vatan'ilay zaza le zavatra tsy nasorona io. 20 taona Ania kely, saingy mbola tsy mahay miteny fa mitomany fotsiny. Mbola tsy mahay mandray ninina ihany koa ny tanany. Ny sakafony azy, sakafo malemy toy ny an'ny zaza 5 volana, ronono sy farilaka. Taizan-drenibe ny Ania kely, hatramin'ny tsy nahasalama azy anefa, tsy afaka ny karama na nasalamba intsony Ramatolo Ivasoa, ka izany indrindra no anaovany antso amintsika tsara sitrapo, anampy azy amin'ny fandraisana tanana ity zavikely ny voalohany ity. Mangataka aminareo izay malala tanana tompoko mba hanampy anazy zany amin'ny fitsaboana any dia mangataka mba hampahery anahy, mba hitondram-bavaka anay mianaka. Fa na ara-sakafo na ara-tsaina na zay zany mangatahako. Amafisin'ny fianakaviana fa ity laharana tokana entina amintsika eto amin'ny SOS ity ihany no ahafahana mifandray amin'izy ireo fampisantoka ny ankoatra izay. Ya, dia mampahery moa zany. Mampahery tena mampahery mihitsy ary ny mba tiako tenena amintsika manatrika fotsiny rehefa misy trangan-javatra trano iray ohatran'izany koa zao ny kahany erika ny foy izay ka mba tonga dia tambatra ato le resaka mijery ianao dia mijery ianao dia misy feo avy eo ivohinao mitiny aminao feo ny fieritreretanao ozy ny sasany mety feon'Andriamanitra koa ny sasany afaka manao ianao dia zay ao an-tsainao tany kely an'Andriamanitra fotsiny ty venao ataoko dia izay no mba halefaso fa misy vokany izay zavatra atao izay. Hamaraparana ny zanam-pandarana isika amin'ny sary hafakely. Loza mifamovozana iray hafakely nitranga tany Pologne no arantsika anatin'ity azanam-pandarana ity. Fiara lehibe nitondra ranona chocolat 12 taona no nivadika tamin'ny arabe migodana. Tsy nisy ny aina nafoy tamin'izany saingy nampanasatra ireo mpamonjoiny ny nanala ireo chocolat ary nitarika fitohana ny fifamovozana izany. Arabe migodana tany Pologne no nitrangan'ny hafakely ity. Hafakely satria dia niparitaka tamina arabe ny ranona chocolat nentina fiara lehibe iray. 12 taona ny ranona chocolat very. Tsy nisy ny ainana foy tamin'ity tranga ity, saingy ny mpamily no naratra kely teo amin'ny tanany ka efa nentina tamin'ny hopitaly. Sahirana kosa teto ireo mpamonjy voina nanala ny ranona chocolat izay niparitaka tanteraka tamin'ny arabe. Nitarika fitohanan'ny fiara mihitsy izany.
voatery nakatona tanteraka araka izany ity arabe migodana ity ka tsy nisy fiara nahazo ny famezivezy. Tsy mbola fantatra ny antony nampivadika ity fiara lehibe ity. Orinasa izay mpanamboatra friandise no tompony. 27 ora ny fepitona nanalany ireo mpamonjy voina ny chocolat teto. Ankoatra ireo fitaovana samihafa izay nentin'ireo mpamonjy voina dia nitondrahana rano mafana ny arabe izay vo afaka tanteraka ireto ranona chocolat ireto. Za manokana na dia efa niala ireo ranona chocolat aza dia mbola tratra ihany satria nalama loatra ilay ranona chocolat ka dia nilentika tao anatiny ao, hoy ity mpanao gazety tany an-toerana iray ity. Rehefa niparitaka be teo moa ity sary ity dia maro ireo olon-tsotra tonga tany Poloina tonga nitsidika ilay mpamily ny fiara lehibe ity ary nitondra boatina chocolat iray. Ihany natahorako zao bebe ny olona samy tangorona manodidina dia samy mitondra sotro kely dôdôly dia samy mitondra mody satria efa mifangaro tamin'ny gazoalina koa nga zafony chocolat sady firenena tsy mpamokatra chocolat avy aty amintsika savana Côte d'Ivoire ny chocolat makany Ianatra mamaraparana ny fotoana isika mialohan'ny tena hamarana izany ka hanomezana teny farankely anao tsara fara dia tsara aloha ny mampatsiahy fa any amin'ny mety tontolo andro ny alahady amin'ny fampahafantarana ny faminavinana ny toetrany andro azafady dia azoram-baratra ny tapany atsimo nosy fa ho betsaka izany amin'ny faritra sasany ary mety hoarahina avandra ny any Atsinanana, atsimo Atsinanana, Iorombe ary Anosy. Ihany olazaiko dia fanampisanterana fotsiny amin'ilay fifanomezan-tanana raha ohatra ka sitraka reo na ho an'ny any akely zany le vao hitantsika tamin'izao fotoa mba mindifa vola zany amin'ny 034 47 313 19 zay izy teo ho an'ny any akely ary ho an'ny erikany foye 034 04 030 53 dia misaotra sahady tompokoa amin'izay efa nataonareo sy zay mbola ho ataonareo amin'izany fifanomezan-tanana tena malagasy sy mamalagasy zany. Izay ihany koa dia misaotra anao niaraka taminay hatramin'izao fiafarany fotoana izao misaotra ny tsara fara ihany koa raha pitso dia misy ny le JT du dimanche izay iarahanao amin'ny sampana fampalalam-baovao ny le JT mametraka ny veloma mandra-piona tompoko. Veloma tompoko. Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanutra wanao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nanolotra anao teo ny le JT. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny le JT. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetra ao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao le izy? Yes, Ayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny le JT. Ara ohatrany ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manapaharoa ny produit spécial.